Hery miafina amin'ny vavaka. Te hahalala marina ve ianao hoe inona marina no tena mitranga rehefa mivavaka ianao na dia tsy hita amin'ny maso aza? Rehefa mivavaka ianao dia tsy teny fotsiny ny avoakanao fa misy hery ao ambadika. Hoy ny Jakoba toko fahadimy andininy faha-16, Ny fiasan'ny vavaka ny marina dia mahery indrindra. Midika izany fa mikasika ny lanitra sy ny tany ny vavaka ataonao. Misy zavatra mihetsika amin'ny tontolo tsy hita maso, ary misy ady ara-panahy mitranga ao amin'izany. Mety tsy hitanao ny valiny fa efa eo am-panaovana azy Andriamanitra. Ny vavaka ataonao androany mety hanova ny ampitso. Te hahalala ve ianao hoe nahoana ny fahavalo no matahotra an'izany? Soraty hoe partie trois eo amin'ny commentaire, abonneo ny pejintsika dia manasa anao hi-partage ary tagueo ambany eo namanao a! Tahina mihoatra tompoko.